nankia talata fa raiky amroapolo ny volana May 2024 korana mandalo kabary mandalo amin'ny tanàna io ndro amezako nanareo jiaby wasalamu alaikum akory altsika jiaby manenty ndraka amtandegny radio télé nakay nankia matonal tiky zamiala amin'ny RTN fa maromaro zakambaratsika eto le sasantsasany amle kabary nandalo tam tanàna nandeha mantsana teo iny io ndro ampoditsika matonal tiky nisy pisoloko tratra nisy pisoloko tratra nisy kabary nandalo koa nataony olo tiky tojindreo izy ty amin'ny police ao sitraka raron-jatovy ndro nandeha tany mitantara amitsika kabary nandalo vehivavy roa zao no fantatra fa efa nampidirina aponja vojomaiky anao ny fisolokiana ataon'izy ireo raha ny vaovao voaray avy amin'ny service des enquêtes spécialisées avy any Antananarivo nanambara izy ireo fa afaka mandefa piasa any ivelany ary samy eto taptanana ny Mahajanga avokoa ny tranga voalohany dia ity vehivavy iray pisoloko mpandefa piasa any ivelany no nosambory ny polisy ny service des enquêtes spécialisées ny 17 ny volana May taona 2024 lasa teo efa tamin'ny volana Janoary taona 2024 ity ramatoa iray ity no nampanantena olona iray avy eto Mahajanga fa misy asa azo andefasana azy any ivelany raha liana izy vola mitetina 1,500,000 ariary nefa nalohany olona io tamin'ny ity pisoloko ity izay nolo zay fa ikarakarana ny taratasy rehetra ilaina amin'izany fandefasana azy asany ivelany izany niakatra tao Antananarivo mihitsy ity olona ity nanaraka nyty ramatoa pisoloko ity tsy nahandry an'izany anefa izy fa niverina taty Mahajanga rehefa nody taty Mahajanga ity farany dia nampanantena azy indray ilay pisoloky fa ho tonga ty Mahajanga iverina ty teo no anametraka fitoriana vetrany teny amin'ny service des enquêtes spécialisées izy ka nandeha ny famotorana sy ny fisamborana ity ramatoa ity niaiky ny eloko avitany izy ary nahiditra ponjapozomaiky rehefa natolotra ny fitsarana lehilahy iray praitsy-kombakomba amin'ny ihany koa no mbola tedavina amin'izao fotoana izao tranga iray vao tamin'ny 15 ny volana May taona 2024 lasa teo kosa vehivavy iray 23 taona indray no nosambory ny polisy avy ao amin'ny service des enquêtes spécialisées teto amin'ny serana tsambo ny Mahajanga ny 15 ny volana May taona 2024 lasa teo hatrany ny fietsika hafahafa sady tsy mahazatra eny am-piangana eny amin'ny seranana no tsikaritry ny polisy tamin'ny fotoana io ka nentim-boany fanaty adina fantatra tamin'izany fa anatitra vehivavy gasy roa andeha ho any amin'ny nosy Komoro ity vehivavy iray voasambotra ity voalaza tamin'izany fa vehivavy andeha asany Arabia Saoudite ireto vehivavy roa ireto ary any Komoro no andray ny sidina hiazo an'io toerana io nandritra ny famotorana ihany no nahafantarana fa efa tambazotra voarindra mihitsy no manao ity fanondranan'olona ity afarana ny amin'ny fatra hiakatra ao Antananarivo ireo vehivavy gasy ireo amin'izay asa any ivelany izay tsy vehivavy faharoa ity dia natolotra ny fitsarana tamin'ny 20 ny volana May taona 2024 teo ary dia nalefa ny aponja vojomaika ihany koa izany rehetra izany dia loharanom-baovao azo avy amin'ny service des enquêtes spécialisées avant Andrenivohitra mbola mitoy propagandy mbo tsy vita kila olo mamango zay vitany candidat jiaby 2020 amojanga ety eto fa tamin'ny fototany Ambohimandamina tao tamin'ny sabotsy losy teo iny candidat numéro 13 miza ani tsara lambahoany azy kiasy ino ro aizan'olo azy miza ani tsara lambahoany numéro 13 tamin'ny fototany Ambohimandamina tao tamin'ny sabotsy teo atsika tsy korana raha maro fa tonga de reportage alefatsika satria mbo maromaro koa vahiny miambina atsika aminatiny vaovao ty nandrasany maro ny fidinana ifotony nataony candidat député Mizani tsara lambahoany laharana fahatelo ambin'ny folo teto amin'ny kianja tendakely Ambohimandamina ny sabotsy 20 May tolakandro teo nahazo fanasana manokana ny candidat député Mizani sy ny mpiaradia aminy nanatrika ny lalao famaranana ny fifaninanana baolina kitra ho an'ny tanora lahy karakaray ny fokotany teto amin'ny kianja tendakely Ambohimandamina tonga maro ny mponina Ambohimandamina sy ny manodidina nanotrina azy ireo programme nasanay zany a mijery ny zaza zay sahirana ary ijery ny zaza zay tsy mianatra erany fokotany rehetra eto Mahajanga ho ampidirina mianatra izy reny ary etoana ny
fitaovana zay hoentiny mianatra ho ampidirina any amin'ny école mpanjakana dia eo ihany koa ny fanomezana ho anaovana maison de jeunes ho antsika tanora eran'ny fokotany eto Mahajanga ary mijery ihany koa ny be antitra dia hojerena reny be antitra reny eny amin'ny fokotany rehetrarehetra iarana miasa amin'ny fokotany amin'ny fokotany sy ny secteur ny programme nasanay ihany koa hitanareo angamba ny reny hoe ny misy amin'ny vonjitaitra ny hémosécurité ny pompier hitanareo angamba izy reny raha ohatra atsika ka miantso azy reny dia mindrandray izy reny tara be noho ny tsy fisian'le gasoil ao amin'izy reny tena miasa izy reny fa noho ny tsy fisian'izay gasoil zay satria ny madame député izahay dia mpandraraha dia mahafantatra tsara zany zavatra zany ka eto zany ka hoe lany soma tsara izahay dia manampy zay zany no ataonay ao anatin'ny programme nasanay manampy an'ireny hémosécurité manampy ny pompier manampy ireny ambulance mpanjakana ireny satria zay zany zavatra manahirana antsika vahoaka rehefa mba miantso azy ireny efa vita ny action zay vao tonga ry zareo noho ninona zay problème na carburant izay ka ho raisinay an-tanana zany ny fanomezana gasoil 200 litres par mois ho andreo hémosécurité ny ambulance fanjakana sy ny vonjitaitra pompier dia zay dia omenareo asa mba hanatanteranay ny asa zay zany mpiasanareo anareo patron anay ka eto dia manainga atsika vahoaka Mahajanga manainga atsika eto Tendakely Sotema Tany Malandy mba androtsaka ny vato numéro 13 candidat Mizani Di Tsaralambahoany ary vehivavy vonona sy sa anovany Mahajanga satria maro zay efa député nandalo teo zay efa 5 taona zay hitanareo ngama fa tsisy fiovana teto amin'ity tany Mahajanga atsika ity ka zao mampanatenanareo izay fidio numéro 13 fa izy ny vehivavy sa anova anty Mahajanga ty ka manatenanareo ifidy numéro 13. Ny ekipany FCR Antany Malandy avaratra miakanjo fotsy no nandresy ny ekipany Espoir avy ao Antany Malandy centre 1 miakanjo manga tamin'ny alalan'ny tir au but roa ohatra rehefa avy nifaninana 15 minitra indroa miantaona ary fota 7 no natao teto. Hita taratra amin'izao fa resy lahatra amin'ny candidat député Mizani laharana fahatelo 12 Tsaralambahoany ihany koa ny tanora manampy ny vehivavy sy ny olona rehetra izay efa miara-miasa aminy. Vehivavy andrasan'ny pony eto Mahajanga isolo vavazy ny candidat député Mizani na Tsaralambahoany laharana fahatelo 12. Malaza resaka politique surtout le fifidianana solombavam-bahoaka amin'ny latsinainy 17 Mai zao ro anaovantsika nany fifidiana ty nantsika mojangaya eto misy candidat 10 reo fa maromaro nandia tamin'ny telena kay teto zay fa mbola mitoy korana eto misy vahiny raisitsika mianada mianaka vahintsika eto raiky amin'ny ilany gauche ato ramose ato zany avy amin'ny fikambanany tsara rano miaradia fitsami izy ndro randrianombana Jean Bernard mpanolo-tsaina conseiller zany izy amin'ny fikambanany fitsami io manoana ny candidat numéro 15 Nicolas Stéphane de ambadika ato madame Emma vice-présidente ny Besalovana fikambanana izy io tsara rano ambany ao misy nandreo miarabanareo sotra nan'ny fitelenana faly miarabantsika vahoaka ny Majenga faritany Boeny ary faly miaraban'ny fikambanana Fitsami koa ary faly miaraban'ny fikambanana FMS tongeto zay iteny sy andahatra ny zavatra rehetra hitranga eto amintsika amin'ny alatsinainy ho avy zao 17 zao
tonga eto zay manoana ny Andriamatoa Nicolas Stéphan député tsika io ka resy lahatra zay anoana ny Andriamatoa Nicolas Stéphan satria nahandro manalina raha fa misy fahorina any aminay tsara rano tonga izy tsy misalasala na misy gotra na avorana tonga tsy misalasala maro ny zava-bitany indrindra fa ny mararany androva tonga izy manatitra fanafody indrindra fa ao mitokantranony ao Amborovy milatra hôpital latsaka ambany Carneo sy olona mangataka fanampina ka zany no natonga anay resy latra zay fikambana fitsami anoana zato isanjato any Andriamatoa Nicolas Stéphan de hoy zao teniko hoe tsy de vola sy malaza hoe mizara vary tsy any ny fitiavanay anao ny Andriamatoa Nicolas fa ny toetranao sy ny fanainao zay mitiavanay anao ary anoananay anao zato isanjato zay avy ao atsara rano resaka sosialy anoanana ny Nicolas amle zaka vitany jiaby araka nambarany ray aman-dreny teo monsieur Jean Bernard zay mpanolotsaina ny fitsami fikambanany tsara rano miaradia na avy eto nanonga plateau mihitsy izy nanambaraka bary jiaby teo reny madame Emma anao elaela tsy hita hoe nanonga plateau zany nanki anao na avy eto ndraiky fitiavana Nicolas fanoanana Nicolas Stéphan candidat numéro 15 alefaso ino teny azonao ambara ho an'ny vahoaka satria fakaiky raha ty madame hoe fakaiky fa milatsineny ino zaka azonao ambara ny mpanaraka tele anakay sotra betsaka nareo manome fitenenana ary miarabanareo zay mahita an'izao fahita lavitra zao ny antony na resy lahatra nay Besalova nanoana ny Nicolas Stéphan de be ny asa soa vitany na aratsina na fifaliana indrindrandrindra zay Besalovana de tsy miala lavitra nay izy manakaiky anay mandrakariva izy na maraina na mantsana na matonaly zay na resy lahatra nay zany anoana ny Nicolas Stéphan de ino zaka andrasanareo aminazy amin'ny fotoanan'izy lany ao zavatra andrasanay anazy de ny fifaliam-pony ro mamaly anay fa zay tsy teny ameo an'izao zay président Nicolas satria efa maro loatra le zavatra soa nataony aminay fanentanana fanamafisana zay maraparanatsika fotoana anozatsika ny manaraka ndray manentana ndrindrandrindra manentana nareo vahoaka amin'ny Mahajanga tsara rano ambany ndrindra fa tsika Besalova mba handatsaka ny numéro 15 amle 27 avy io fa ino olona mentsika toanatsika tondra netaetatsika vahoaka ray aman-dreny amaranatsika azy amaranako ny teny de mangataka antsika vahoaka eran'ny Mahajanga ty faritany boeny na ny fikambanana na tsy fikambanana zay resy latra de tokony anoana aza misalasala fa toany fa tsy manenina atsika fa io député tsika amin'ny latsinaino avy zao le fotoana aza dino numéro 15 numéro tsika ok mazava korana teo iny candidat numéro 15 anatin'ny bulletin unique ao Nicolas Stéphan izy fa député tsika taloha teo mbo podiny latsaka ndraiky koa izy tamin'ny fifidianana solombavambaoka 2019 tiky basy reo boka amin'ny fokotany tsara rano ambany nisan'ny madame Emma amin'ny fikambanany Besalova tao vice présidente izy ndro nanonga teto niany teo koa monsieur Randria Nombana Jean Bernard mpanolotsaina boka amin'ny fikambanana fitsami fikambanany tsara rano miaradia manoana ny Nicolas Stéphan candidat numéro 15 anatin'ny bulletin unique merci beaucoup aminareo nalaiky vahiny sotra tompoko tozatsika foana korana kabary mandalo amin'ny tanàna kabary raiky mandalo amin'ny tanàna koa fikambanany Azoi na Gaskarany wa io moko naizantsika azy taloha zanatany karany mandeha foana social ndreo ato io ndraiky tsisy kabary politique fa tena social madio fokotany tsara rano anosikely tao zara hany boka io zara lamba na ny vahoaka vahoaka amanjatony maro avy ato amin'ny fokotany ny tsara rano anosikely nahitanan'ireo fianakaviana sahirana misy ny olon-dehibe ary misy ihany koa ny ankizy ireo no tonga nitraka ny fanomezana avy amin'ny Azoi na ny fikambanany Gaskarana eto Mahajanga tamin'ny sabotsy lasa teo iny toy ny mahazatra dia fizarana sakafo masaka no nataony fikambanana Azoi Gaskarana nisy ny fanomezana vary sy laoka ho an'ireo na ireo fo falifaly sy endrika miramirana no hita tamin'ny endrik'ireo fianakaviana zay nahazo an'ity fanomezana ity tena nahavoky azy ireo ny sakafo ara-pahasalamana zay nomeny fikambanana
Mana fifaliana amindreo mame fisaorana satria nomena sakafo ary nome lamba ary engane mba ohatran'izao mandrakizay no taony zanatany karana mety amitsika etsika tozora taony zao amitsika amizay zao io andro Ramadan zao misy ao fanazy lamba yey fa davoky doniko ba hotateraka aby sitraponsika fisaorana betsaka mba misinjony madinika vary sy kabaka dia ny lamba mba mety mamaolana amin'ny fiainana andavanandro. Tsy vitan'izay ihany nandritry n'izao fanolorana sakafo masaka izao dia mbola notolorany fikambanana Azoi Gaskarana lamba mafana amin'izao andro ririnina izao ireo fianakaviana ireo lamba amin'ny marika tena tsara no natolotra ho azy ireo. Tsy vitan'izay ihany anefa ny fikambanana Azoi Gaskarana mbola manampy ny fokotany izay andalovan'izy ireo. Ny teto amin'ny fokotany ny Tsaranonoskely nahazo takamoa apetraka amin'ny andrin-jiro izay misy ato an-toerana iadina miresaka tsy fandriam-pahalemana. Misaotra amin'ny nareo ao amin'ny fikambanana karana zanatany izay eto Mahajanga moa zay zao koa moa zay nangataka n'ity ampoule ty zany Enzelek izy ty le ampoule mazava be reny mihitsy dia isorana be dia be mihitsy anareo fa izy ty dia ho apetaka anay zany any anaty fokotany any amin'le fanazavana ny tanàna. Isorana manokana mihitsy zany anareo ao amin'ny fikambanany Azoi karana zanatany eto Mahajanga. Ny fikambanana Azoi Gaskarana fikambanana mifototra amin'ny fanaovana asa soa eto Mahajanga. Tao anatiny taona maro izay no nanaovana an'ity asa soa ity. Ny mpianatra avy ao amin'ny sekoly Al-Nour no nentin'izy ireo nanaraka azy nijery no sady nanatanteraka ny asa soa niaraka tamin'izy ireo. Zany tsara zany le asa soa vitany any zany. Tsara zany mba fanampy mpiray tanindrazana mba mame tanana ny hafa zany. Tsara be mihitsy izy io ary misarika ny mbola zaza zany mba anao bebe kokoa eriny fa ely lehibe zany. Hita moa zany le izy fa mafinaritra zany etsika ohatran'izao hoe mafinaritra indrindra le tanora mandeha anjara am'le izy zany dia misarika ny hafa koa zany e. Masarika tsara be le asa soa androany zany tsara mifanampy voalohany indrindra dia anisany fitiavana mpiray tanindrazana koa zao zany dia tsara zany manao soa e. Ny fikambanana Azoi Gaskarana tsy mihemotra amin'ny asa soa izay fanaony mitety fokotany isaky ny farany herinandro. Mbola korana politika ipodianantsika ndraiky le kabary mandalo amin'ny tanàna resaka politika ty monko mafana raha ty amin'ny tanàna eto combat izy koa zany izy ty film raha ty karaha série misy nankia maray koa mitoy isan'andro misy to jusque raha io tapitry. Monsieur Marx Fon di moko naizan'olona fa monsieur Marx zany dro navelo fa tsisy kabarin'ny telefône nambarana eto fa resaka politiky manoana ny afakandro Christian. Monsieur Marx salama anao. Manaty raha mananise ary miaraby ihany koa ny voakany Mahajanga ray manontolo tsy fakapolo. Akaiky raha ty fa tsy ela andro vitsivitsy atsika isatsika amin'ny ratsan-tanana mbola voisantsika amin'ny latsinainy 27 mai fandatsam-bato fifidianana ariva matonaly na 6h de misy 7h matonaly tsika fa mety mahay hoe iandro anday raha ty. Anareo manoana afakandro Christian candidat numéro 6 alefaso kabarinao zay mitandreny. Ia raha malala moa zany e. Io tonga amin'ny slogan zay hoe ny fahasamihafana no arenatsika. Zay tena matoky ny candidat zay toananay numéro 6 zay aloha zany tena tsy midera vadinay mandihy fa tena jokera zany zay eto aloha hatreto. Ary ankasitrahanay ny vahoakany Mahajanga zay hitanay isaky ny fidirana zay ataonay reny dia tena tonga marobe foana ianareo ary antenanay fa isafidy ny numéro 6 ianareo ary tsy andesy fanantenana ny candidat tsika avakany Christian numéro 6 izay azo antoka fa hitondra fampandrosoana ho an'ity Mahajanga tsika ity satria raha tsy jery akoatran'ireo asa sosialy zay efa vitana dia tsy araiky sy ny député azy izany dia hitantsika hoe lehilahy manana fahavononana iapakandro Christian araky ny teneniko foana hoe lehilahy mahitsy izy ary manana fijery lavitra ampandrosoana indrindrandrindra ny tanora sy ireo izay ataontsika hoe raha aman-dreny be izay loavina tapony loha zay fanano manana sahady ataontsika hoe maison de retraite izay homanina ho an'ireo nahitana masoandro ataoko hoe zavatra tena goavana zany ho an'ny fampandrosoana ny Mahajanga. Mahita atsika amin'ny kabary mandalo amin'ny tanàna le vaovao mandiha amin'ny telenaka eto asa soa ndraiky le fitetezana
fokotany ataony candidat numéro 6 afakandro Christian somary mitody kely atsika amle asany masolom-bavam-bahoaka ino zany tena zaka maventy amenareo na ny vahoakany Mojangay na zaka ampanantenanareo na ny vahoakany Mojangay eto koa fa izy député eto zay indrindra tsara fipetraka amin'ny fanontaniana na manany ase satria zany solom-bavam-bahoaka izany de hitondra volavolan-dalàna eny anivony anteny miram-pirenena za tsy teny hatram'izay fa matetika de tsy de tena hitatsika loatra ny fiatraikany lay volavolan-dalàna zay lanina eny io fiatraikany ny mivantana eny amin'ny vahoaka zay tsy mandadiarona zany zany hoe ny candidat anay dia ao anatin'ny slogan ao anatin'ny ino moa zany ny targetra zay apetrany no milaza hoe ny lalàna zay hoentiny ny anteny miram-pirenena de mba lalàna ifanaraka amin'ny etahitan'ny vahoaka zay ety amin'ny tsy mandadiarona zany zany hoe mba lalàna ahitany vahoaka tombontsoa fa tsy hoe lalàna vahoaka ndray no mpiretin'izay lalàna zay ka ataoko angamba ozy izy lay fitenenanay zay fa tsy de mety loatra raha ianao ofidina solom-bavam-bahoaka isy olo mivava amin'ny vahoaka am'ireo taraina zay ananany fa tsy solom-bavam-bahoaka amin'ny zavatra ampasanatry zany maro toky nameny candidat afakandro Christian zay mahita mivaovao reny maro be mihitsy fampanantenana aiza hoaiza fanamafisana an'izay sy toko any vahoakany Mahajanga amin'ny raha jiaby reny satria misy olo amin'ny quartier reny manenty atsika matinaly tiky nefa nareo manoana ny afakandro Christian aiza hoaiza raha ny fampanantenana nataonay aloha zany zay tsy de satra mampanentena pokaty loatra tsy de ny anaranay loatra zany zay fanentanana pokaty zay fa izay raha tsy resaka tsika ho an'ireo tetezana zay namboarinay ireo lalana zay namboarinay hôpitaly ny école ny biblioteka sy ny maro samihafa zay tsy resana ntsony ny vovo zay efa maherin'ny 670 sy 200 amin'ty andro itenenantsika ty ataoko angamba fa ataotsika hoe ny bainga voavadika ny vavolombelon'ny asa ozy ny fitenenana ary tsy fampanentanana pokaty zay hoentinay ary nonay any koa fa zavatra efa hita maso no resatsika misy manko le hoe minoa amin'ny zavatra mbola tsy hita fa io zany zavatra efa hita maso no inotsika ary hitatsika ary vavolombelona sady ohatsy izy le fitenenanay zay fa vonona sady andray andraikitra ny numéro 6 na ny afakandro Christian zay efa vonona tanteraka hiditra anaty zay seriny asany solom-bavam-bahoaka zay zakatsikaritra manko fa mandeha foana le sosialy ataony afakandro Christian amitsika mivola zeo io mitohito raha io jusqu'à fifidianana fa ho avy amin'ny latsinainy teny fanentanana avy aminao anamafisatsika raha jiaby ny koranesitsika reny mba tsy ho veranjavony ireo ataoko hoe zay asa vita zay nataotsika ary io moa efa teny napetra ny afakandro Christian hoe na nisy ny fividianana solom-bahoaka na tsy nisy de efa natao hatramin'ny ela izay asa sosialy zay ary tsy hijanona mandrapatonga ny hoe sanatrindresaka hoe tsy ho eto tanàna ntsony angany tena izay vao mety hijanona zany asa izany ary mbola toizan'ireo taranaka faramandimby any koa raha sanatry misy zany fa ny zavatra resantsika de hoe ireo fampanantenana rehetrarehetra efa hitatsika ary ezahana mba tsy ho very iaho satria raha sanatry tsy mandeha mifidy ianao amin'ny 27 mai de ny zavatra mety hitranga de very ny safiditsika very any koa ny vato zay tokony ho atsika ary very any koa ny fampanantenana zay nometsika ny andriamatao afakandro Christian fa hifidy azytsika amin'ny 27 mai eto de manentana sady namana nise hoe ho atsika zay mbola tsy nahazo kara-pifidianana de andao re alaivo aiza miany fotoana farany fa eo ne lasa melehibe de farantsika kama zazalaody tsy efako ty za mbola anao bazary fa de ny androany amaray mbo misy fotoana anao andana manatana ny fokotany jerevo ny kara-pifidiananao alaivo zany mba tsy ho verisoa ianao satria raha verisoa ianao de tsisy varany maolo-pirenenanao ok mazava message iny boka hoe message bevatany entina ny mpanaraka vaovaotsika ny olo Mahajanga eto resaka fifidianana le raha monsieur Marx manoana ny afakandro Christian candidat numéro 6 anatin'ny bulletin unique ao ahitatsika sarinazy ndraiky logonazy hitatsika anatin'ny bulletin unique numéro 6 zay monsieur afakandro Christian merci beaucoup monsieur Marx niakatra teto matinaly tiky nanambara raha jiaby makasitraka ministère makasitraka sady nivoakany Mahajanga zay safidy ny afakandro Christian eto de miteny fidiko fidinao fiditsika afakandro Christian numéro 6 ok are ndafa tozatsika le kabary mandalo amin'ny tanàna mbo misy maromaro vahiny miamby atsika ambadika ao boka hoe mbo misy lavalava koa le vaovao lefatsika eto fa araka ny koranany ndraiky Marx teo
afaka andro kristian nagnano ary mbola magnano jusque tsika mivola mbo mitoy le social anatin'ny secteur jiaby any fotoana propagande koa zeo wilirano menjanahary radio télé nakay manaraka azy akaiky manenty le raha jiaby ataony ndraiky manomena antsika le vaovao nataony afaka andro kristian wili alefaso kabary candidat manoana ny fanatanjahanteny sy candidat akaiky ny tanora ny candidat solomavamahoaka afakandro Christian larana fa enina ao anatin'ny bulletin tokany nisy ny fanampiana sy ny toany ara-pitaovana sy arabola nataony afakandro Christian tamin'ireo mpankafy ny fanatanjahanteny ateny amin'ny fokotany ny aranta natolotra teto ny baolina maro samihafa asy ny amboary ho an'ny reto kluba ireto nisy ihany koa ny fanomanany ny fanatanjahanteny ateny amin'ny fokotany ny Amborovy tournoise ny karakarainy maître Sanga nanambara tamin'ny fomba ofisialy i maître Sanga fa manoana tsy misy fepetra ny candidat larana fa enina afakandro Christian azo ambara dia ny député tahaka zao no tokony toanana ary efa nangataka fiaramiasa dia nikena satria ny fotodrafitrasa zay ideraderany sy matematicien candidat rehetrarehetra hitako tsy mitovy na ny prix na ny valeur tsy mitovy sasany covetation sasany vovo izany ambony indrindra aiza le mipaka mitananaka mampara aiza le maharitra indrindra ka ny olona mamboatra fotodrafitrasa mi-impact tany amin'ny voaka tahaka zany no tokony toanana sy ampina zay zany natapa-kevitra ka eto zany milaza amitsika voaka rehetra erany majanga satria be dehibe zany ny miandry tsy manontany ahy hoe izany candidat toana maître Sanga dia ambarako amin'ny fomba ofisialy eto fa ny candidat larana fa enina afakandro Christian no candidat toanako sy miarady amiko satria mety amiko ny zavatra ataony satria ny asa ataony mi-impact tany amin'ny taranaka fara mandimy misy ihany candidat manome fa mitapitana fotsiny ohatran'izao fa ny azy kosa mitondra tombotsoa an-taranaka mampara ka zavatra to tahaka zany tadiavina eto amin'ny tany sy ny firenena noho izany ary dia manome baiko fa tsy fiangaviana ho anareo zay rehetra niandra ny maître Sanga sy toro ny maître Sanga sy zay nanontany ny maître Sanga fa raha amin'ny eto majanga voalohany amin'ny candidat zay toanana dia andriamatoa afakandro Christian no député ho toanako sy anomezako ny fitokisana amin'izay voaka an-tambosiko rehetrarehetra fanetanana amin'ny 27 tsy sivarany carnaval ataontsika reo raha tsy andatsabato atsika fa ny tena essentiel ny fahatongavana tsirairay avy andeha andatsabato raha jirevana nge ny imazy efa lany izy fa raha tsy andatsabato atsika tsy ho lany io ka misy heritsika lany tao misy fotoana very ao miangavy atsika rehetrarehetra zany mba ho tonga andatsabato datsaka ny andriamatoa afakandro Christian satria izy tsy mitovy ho iaho teo fa na ny zavatra valeur nana amboarina angambany bebe kokoa par rapport sasany manentana atsika jiaby mba ho tonga maro andatsabato indrindrandrindra ho an'ny voakany Amborovy sy ho an'ny voakany Mahajanga zay miandry ny maître Sanga sy manontany ny maître Sanga ary manantena maître Sanga député tahaka zany tokony ho fidina sy toanana dia ambarako zany fa izy no fiditsika larana fa enina tsy mila député mandray malêtre tsy zany nandratsika azy tsy zany no lasa solokibom-baoaka fa tsy solombavam-baoaka mila député miahy ny voaka sy solom-bava azy dia manantenatsika rehetra ho tonga maro fa mivalo ala ihany inge dia fahita hoe mitarika Christian zay tadiavintsika samboady randevo zava-dehibe ho an'ny fireneny ny fisiny retanora izany indrindra no anoanany afakandro Christian ny tanora sy ny fanatanjahanteny anisany ao anatin'ny programanasa ny afakandro Christian candidat solomavambahoaka ny hanatsarana ny tontolo ny fanatanjahanteny eto Madagasikara sy ny hanatsarana ny kalitao ny fanatanjahanteny izany indrindra no antony fidinana ifotony nataony tamin'ireo toerana filalaovam-baolina eto amintsika ok vahininakay mbola misy vahininakay matonaly ty anatin'le kabary mandalo amin'ny tanàna vaovao amin'ny teny mojangaya andraisatsika vahiny reto fa tsy vahiny amintsika sorandreo surtout mpianatra amin'ny anjery manontolo ao amin'ny université ny mojangaya koa fa mahitany manapo reto fa mahay monsieur Berlin manoana ny candidat numéro 11 Azali Failaza Cortijo atanao ambadika ato monsieur Doma
ewa manohana koa izy numéro 11 candidat io anatin'ny fifidianana député ty monsieur Azali Failaza Cortijo karakory tonga soa nareo amin'ny plateau eto misaotra betsaka zoky anise de falmeraba voakany mahajanga rehetrarehetra zay manaraka vaovao amty ala ty de tonga hito mazay mirahalahy solontegna agnafatrafatra amitsika jiaby eto mahajanga hoe amin'ny ty élection députation amin'ny latsineny ho avy ty de ohatrohatra zay tsendriky ninaka koragna ampidiragna azy tsany ya fa eto tonga de avadika antsika monsieur Doma le koragna satria sy fa koragna somary lavalava kely teo niakarana plateau raha ty zokinakay andeha anohana ny Azali Failaza Cortijo numéro 11 candidat mantantanjaka koa izy ty mifampitana reo anatin'ny fifidianana ty fa karakory anao na aveto misy antony ino antony anao mandeha misafidy Azali fa na tsy mijery olo hafa nefany resaka solombavam-bahoaka korana voalohany teny miarahaba antsika vahoaka majanga jiaby de miarahaba anao namana anise tonga eto mitenanay satria ny antony dia tsotra tanora tegna tonga zao ny fotoana hijoroany tanora satria i candidat Azali Failaza dia hitanay fa vonina ny hitondra fampandrosoana maharitra ho an'ny vahoaka rehetra eto mahajanga ka noho izany indrindra no antony hijoroanay tanora eto manome toky zahay satria izy no any mba candidat miaveli-panantenananay sy hitondra fampandrosoana ary hanome hanome vahaolana maharitra ho an'ny tanora rehetra eto mahajanga ary mampanantena ny fahasoavana jiaby ho an'ny tanora na ho an'ny olo jehetra eto mahajanga zany de hitanay fa ho voavaha amin'ny alalan'ny candidat numéro 11 satria izy no hitanay fa anome asa na ny avaram-pianarana na ny tsy avaram-pianarana fa indrindra atsika rehetra vahoaka ny mahajanga aza miala amin'ny candidat numéro 11 fa fidio numéro 11 dia ivany vahaolana rehetra eto mahajanga manentana tanora nareo andeha hifidy to karaha io ino avantagen'ny tanora koa fa Azali Failaza Cortijo avy eo amin'ny place amin'ny mahasolombavambahoaka azy zoky anise izy mazay voalaza teo zay lazainy rahalahy teo be dehibe efa fantadaza moa ry zoky Azali ao koa ma zoky be Badrodiny kalazalahy amin'ny fanaovagna asa soa mitany Majinga ty tsy vahiny amitsika zay ataoko fa raha tonga eo candidat numéro 11 zoky be Azali ataoko fa manam-panantenagna atsika jeune Majinga indrindrandrindra zay satria matetiky mamilaza fomba fiteny matetika amin'ny kalamanjana regny hoe tanora ho avyny firenena tsy mety aminay zay tsy mety aminay tanora ho avyny firenena tanora ny ankehitriny mbola misy ngovo izy io alo hiasa donc tsy mila andrasandrasa zay raha tonga eo candidatsika numéro 11 io ataoko fa be dehibe ny zavatra ho hitatsika eto mahajanga ary ho tsara amitsika jeune zay zavatra hiboaka eto fa zay mbola tsy hiteny an'izay zavatra zay eto tsy hoteneninay fa rehefa lany io mipopoka raha jiaby io zoky anise amin'ny tanàna ty eto ho hitatsika io zay tsamborana roa misofiny zay mavandy anareo izy koa lany zoky Azalika tsy niboaka io raha zay samborana roa misofiny zay fa zaka zay hiboaka eto zaka manjary amin'ny tanàna de karakory zany le resaka sosialy tapitra eo sa mety mbola hitojo koa fa izy io sosialy le fataony reny ankoatra ny asa le mahasolo mavambahoaka le andrasantsika aminazy io karaha ranombetsiboka latsahany orana io tondraka mitompatompa raha jiaby io boky eo tsisy raha tahorana vo mahay mitohy asa soa zay vo mahay miroborobo na izy mbola tsendriky amin'ny place zay tsy hiteny la quartier ia fa hitanay nareo mizaha vaovao amizao fotoagna hoe igny solontegnatsika amin'ny Azali mahavelombolo zalahy satria hitanareo ny asa efa nataony amafisy koragna 27 fa tsy ela manisa andro vitsy atsika fa avy le latsinainy fa ifaragna herinandro ty tonga latsinainy io olo mbo misy misalasala antrano any karakory ana mafisako azy
eto zany zay de mbola maneho fahavononana ary manoana tsisy atakandro averinako tsara hoe manoana tsisy atakandro ny candidat numéro 11 izay miaraka amin'ny Badordine satria io ihany no anka sisa antenaitsika tanora antenaitsika vahoaka ny mahajanga rehetra manontolo ry vahoaka mahajanga tsy vaky volo aza avela horaraka tany ny zavatra soa sy aza very safidy mihitsy amin'ny fotoana am'le 27 satria rehefa tonga n'le 27 dia tokana ny safiditsika efa vita ny safidy fa andeha ndatsabato ihany no sisa any ka ataotsika aza miala amin'ny candidat numéro 11 raha ohatra ka te hitondra fampandrosoana ary maniry fampandrosoana maharitra ho an'ny tanatsika mahajanga satria aza mbela varina hoe misy olona manome anao zavatra andalo fotsiny ihany fa jerevy zavatra maharitra zany hoe mba haharitra zany ny vinanasa izay ho apetraky ny candidatnay zany hoe candidat numéro 11 no hitanay zahay tanora dia mijery hatrany ny hoavy ny vahoaka majanga rehetra manontolo hoavy Madagasikara ary izy raha teo moa miara-miasa zanaka hatrany ny filoha am'izao fotoana Iandry Rajoelina aza matahotra anareo fa vita ny vahoaka ny mahajanga vita ny fampandrosoana ny mahajanga rehetra manontolo miaraka amin'ny candidat numéro 11 aza miala amin'ny numéro 11 fa izy ihany no atsika. Ok bas merci beaucoup monsieur Berlin, merci monsieur Doma manoana ny candidat numéro 11 maromaro zaka nazavain'ireo tamintsika teo azaly fa ilaza Cortijo misy eritreretantsika tsara iny mbola misy fotoana antsika lavalava mandra-pahatongavany latsinainy io satria betsaka anareo nanambara programme jiaby. Ok toizatsika vaovao ty nankia matonaly tiky chic beauté mikarakara resaka sora mikarakara kabarin'ny beauté chic beauté io sitraka raronjatovy izy moko manangy izy no tena mahay kabarin'ny beauté ndraiky le raha jiaby mety karakarana vatana kabarin'ny zaka mampanjarinjary manangy ndraiky atsika olombelo reo fa jerentsika aleo manangy mikorana sitraka raronjatovy. I found a love for me, darling, just dive right in. Sisa ny saina dia higadona ny fetin'ireny ho antsika zanaka na ray ihany koa na antsika reny mpianakaviana ihany koa mbola sahiran-tsaina amin'izao fotoana izao mitady ny fanomezana ho atolotra ho an'ireny eto amin'ny chic beauté ako produit cosmétique no misy anay amin'izao fotoana izao hoentina hiantondray ianareo satria misy an'ireo entana marobe izay voatonga amin'ny qualité tena tsara amin'ny vidiny ihany koa mirary dia mirary atao amin'ny chic beauté produit cosmétique izay hoentina hianto avy hatrany ianareo hijery hoe inona ny zava-baovao atolotra ny chic beauté ho antsika eto tapin-tanàna ny Mahajanga. Tsy mitsatra manome fahafaham-po antsika eto-pony ny Mahajanga ny chic beauté produit cosmétique sy ny chic beauté chaussure et mode. Chic beauté produit cosmétique izay hitantsika ao amin'ny Mahabiby City sy eny amin'ny Tsaramandroso izay hitantsika ireo shampoing tena vrai marque, bain, ireo masque, ny sérum amin'ilay qualité tena tsara nefa mora. Eo ihany koa ireo crème coiffante, ny crème fikojakoja volo sy ny tarehy raitra dia raitra. Tsy adino ny produit de lissage manala ny fahasahiranana ho antsika manana volo enjakenjana. Ny lokom-bolo manome toky amin'ilay karazany maro samihafa. Ny crème cils natokana ho an'ny vatana, aoka fotsiny ry. Ny tissage, ny postiche, ny parfum sy ny déodorant azo isafidianana tsara. Ny fond de teint sy ny maquillage kosa ho an'ireo teo jejojejo, ireo kojakoja maro isan-karazany. Ireo rehetra ireo dia mety atao fanomezana ho an'ny eny avokoa. Stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. Rehefa avy nandeha teny amin'ny chic beauté produit cosmétique izay hitantsika teny Mahabiby City sy ny teo Tsaramandrositsika dia ato amin'ny chic beauté chaussure et mode indray no misy antsika amin'izao fotoana izao ety amin'ny fokontany manga. Maro dia maro ireo zavatra hita ato amin'ny tsibotsika misy ny kiraro sy ny lamaody maro samihafa izay mbola ny chic beauté eto tapin-tanàna ny Mahajanga ihany. Andao hoentiko avy hatrany indray tsika hoe inona indray ny zava-baovao afaka atao fanomezana mandritra izao fetiny ireny izao. Raha ho an'ny chic beauté chaussure et mode kosa indray izay hitantsika aty amin'ny fokontany manga akaiky ny 5 étages
dia ahitana ireo karazana kiraro-behivavy toy ny talon carré, ny talon aigu mety tsara hoentina mianjaika, ny ballerine ho an'izay tsy maivamaivana ary ny kapa maivamaivana natokana ho an'ny tany mafana ihany koa. Ny pokitra isan-karazany azo isafidianana tsara ary mety atao fanomezana ho an'ny neny. Miampy ireo karazana firavaka maro samihafa, ny solomaso, ny famantaranandro. Na izany aza nefa dia tsy diso anjara koa ireo ankizy kely amin'ny kiraro maro samihafa. Tongava ary hitsidika ny Chic Beauté produit cosmétique izay hitantsika ao amin'ny immeuble Mahabiby City sy ny eny Tsaramandroso apita ny coiffure soa volo. Ny Chic Beauté chaussure mode kosa indray izay hitantsika eny amin'ny fokontany manga akaiky ny 5 étages. Mbola tsy nandiso fanentanana antsika ny Chic Beauté, tongava ary manjify. Boka nijery kabarin'ny beauté tsika mipody mikorana ndraiky koa resaka solombavambahoaka fifidianana amin'ny latsinainy andro tsy fesana io andraisana karama nambarantsika mahazy zay. Latsinainy andro 27 mai maromaro candidat, misy candidat raiky koa ty ambarako nantsika candidat numéro 4 izy anatin'ny bulletin unique ao asi mbola mitohito le kabarina izatsika ny asi rango zay mandeha reportage ty jerentsika fa tamin'ny fokotany Mavika Avaratra takaiky ny Jirama Boboka tariky izy tamin'ny fin de semaine teo, boka eo koa izy nandeha tamin'andreo tary tamin'ny fokotany Ambomandamina tary koa nivory taminazy tao le fikambanana jiaby tambomandamina. Jerentsika reportage mikasiky asi fikambanana maro samihafa avy amin'ny fokotany Ambomandamina ny tambatra iray. Nandray any Andriamatoa ty filohan'ny fikambanana TGBM Tanora Gasy ny Boeny miaradia tamin'ny farany herinandro teo. Fanamafisana ny fiaraha-miasa efa nisy hatramin'izay no sady nanambara ampabe-maso ny fahavononana ifidy ny asi amin'ny alatsinainy fa 7 ny volana Mei. Izay no antony ity fionana ity. Raha ny asalinay ngamba de tsapa izy ny tentana de hitanao eo ny asalinay matetika lazainao aminay mo président hoe babanay anao tena miteraka anao miteraka ary ananampinatako koa anao atsoatsy savelanay anao baba raha tsy miteraka miterana madepute anao hitanay tokoa fa lohany anao raha manoloana ny namana rehetrarehetra hitanay miariary zany. Andriamatoa asi filoham-panorona ny fikambanana Tanora Gasy ny Boeny miaradia mifaninana amin'ny fifidianana solombavambahoaka eto amin'ny distrikany Mahajanga voalohany. Candidat mahaleo tena milatsaka amin'ny anaran'ny tenany manokana, tsy miankin-doha amin'ny antoko politika, mitondra ny larana faha-4 ao anatin'ny bulletin tokana. Satria tsy voalandroany nanovantsika asa zany fa efa ela ary zay indrindra natonga anay niasa nandritra ny taona satria tsapako fa asan'ny solombavambahoaka zany sy atao andrakandrana sanatria mivako hoe manambola kely nandroany de ndeha sy hotele de ilaza hoe zao ne latsaka député de rehefa tsy hainao akory ina moa problème mahazo amin'ireo vahoaka reo any amin'ny fokotany sy any amin'ny secteur. Antena nefa tsara nanao politika zany ary tsy mamba raha ao anatin'ny toko politika koa. De votery zany nanapa-kevitra hoe aleo andeha hojerevana mihitsy ina moa ny tena olana mahazo atsika vahoaka io any amin'ny fokotany, any amin'ny secteur. Raha mbola tsy hono amin'ny fifidianana filoham-pirenena, za efa nitety ireo secteur rehetrarehetra amin'izay raha ohatra ka misy ny fitondrantsika efa tsy sahirana tsony hoe problème Angorovi ohatran'izany, problème Karobag, problème Tanambasotema, Ambomandamina ohatra efa fantatratsika jiaby. Tamin'ny fotoana io ihany niantso any Andriamatoa sy ihany koa ny fikambanana Tema Afaly mirandraiky avy amin'ny distrikany Vangaindrano. Raikitra ny fionana teo amin'ny Andriamatoa Asi sy ny fikambanana Tema Afaly mirandraiky avy amin'ny distrikany Vangaindrano. Resaka fifidianana no namafisina teto. Rango ny élection présidentielle isika nizara kara-pifidiana, nisy ny premier tour, nisy ny deuxième tour. De niteny ile olona nataoko sondage zay tsy apoiziko. Nazo kara-pifidiana ozy fa tsy nifidy ata premier tour élection présidentielle, sy nifidy ata deuxième tour fa hifidy zao amty. Fitiavana zany monsieur le député. Entupko,
ny linao ary zay de mampanantena fa ifidenao retena député aza manadina ny vangaindrano lombolombo fatizay ezifa matikisanao satria makoa zizana betrepty mbola nagnano tsara koa nao asy merci Andriamatoa Asy sakaizany fikambanana sakaizany foko fantadaza mifanaovana asa soa eto Mahajanga tao anatiny taona maro nanaovana an'ity asa ity resy lahatra ary mbola mametraka toky amin'ny Asy ireto mpikambana ireto mandraky ty androany raha zaho manadino vangaindrano zany karaha manadino ny vatantenako foana koa satria atsika vrai vary sy rano tsy afaka misaraka na maro ny fikambanana andianana ataoko angamba fa nareo ny tena manampy anisa be ary anareo anisan'ny manampy mafy anakay amin'izao filatsapy zao io ka aza miayay anareo aza mitebiteby anareo na indray mandeha aza hoe sode adina ny président atsika sisy ny androny hanadinoko anareo zany amin'ny sabotsy fa 5 ny volana Mey zao ny faradoboky ny fampelezan-kevitra miaraka amin'ny Andriamatoa Asy eo anoloan'ny sekoly Saint Gabriel no anaovana azy manomboka amin'ny roratolakandro ho avy eo ireo mpikambana rehetra sy ny foko rehetra ary ny mpanohana ny Andriamatoa Asy aneo ny fahavononan'izy ireo amin'ity kandida laharana faha-4 ao anatin'ny bulletin tokana ity hifidy andatsabato ho azy amin'ny alatsinainy fa 17 ny volana Mey. Zay le koranan'ny Asy candidat numéro 4 anatin'ny bulletin unique mifampitana koa amin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ny Madagasikara tiky fa misy raiky ao fampare ambadika ao koa candidat numéro 8 Ashimkely yawa imoko misy irandreo zay mandeha amin'ny télé io maromaro artiste anatin'ny raha io Momosy La Sainte Général Degré Ashimkely candidat numéro 8 mkorana amitsika Aldora Kotoar Lala alefaso koa ninao Aldo zay mitandreny ametra-pialana avy hatrany ny candidat numéro 8 Ashimkely raha tsy vita ny fanamby napetraka ny tamin'ny vahoaka ny Mahajanga eo amin'ny famana ny olana maro samihafa raha toka lany eo amin'ny toeran'ny député izay izy ao anatin'ny 3 volana monja no anatanterany ny fanamby voalohany ary ao anatin'ny ray taona ny fanamby faharoa napetraka ho an'ny mponina eto atapy-tanàna ny Mahajanga efa nisy ny fiona ny candidat Ashimkely ho an'ireo rehetra manana vola sy manana olana amin'ny otive matoky zay fa io ray mandrena io amahany problème notive fa matombo mbola tsy nivahany problème notive io mbola tsy tonga ny président de république ka zany matonga zay nivory androany zao ary isorana zany zay tonga tato satria ny antso ny olona rehetrarehetra zay indrindrandrindra reo député nilatsaka amin'izao fotoana zao reny nantsonay mba ho tonga ty malheureusement mo ray ihany ny tonga eto Ashimkely isorana izy tonga nanampena ato amin'ny famahana an'ity olana ty maro ny zavatra tsy maintsy atao maro ny zavatra ilana vola madinidinika nefa tsy possible le olona efa very vola indray mbola angatahana vola amin'ny cotisation madinidinika anaovana iakarana plateau sy notrany zany isorana zany di i candidat Ashimkely numéro 8 tonga androany araka fampanantenako amin'ny vahoaka Mahajanga tao amin'ny ena manjery RTN za fa hoe ametra-pialana melo fotoana zao raha tonga tsy vitako ny fanamby na hiady zony vahoaka Mahajanga ka io za tonga zao Ashimkely atao amin'ny senia hametraka taratasio fa rehefa tonga tama za zany ambara président ny seni madame responsable ny seni fa hoe tsy aminazy io nametrana taratasio fa amin'olo-kafa amin'ny toera-kafa ozy izy fa zay zany anatona le toera resahany io hametraka taratasio fa tiako ampahatariko vahoaka fa hoe tonga tato tokoa zao nametraka ty taratasy ty izy ty fa tsy aminazy io nametrana le taratasy fa amin'olo-kafa na any amin'ny ACC ke andefa responsable juridique nazy hay andeha any amin'ny ACC aloha hametraka ty taratasy ty tsy olay olo mivola hoe navandy Ashimkely fa taona raiky tompoko rehefa tsy vitanay mamaholana vahoaka Mahajanga dia miala tso solomavambahoaka tsony zay satria tsy mety tsony resaka lengalenga ho an'ny ok zay le koranan'ny président Ashimkely candidat moko zany candidat izy anatin'ny fifidianana solomavambahoaka ny Madagasikara ty numéro 8 anatin'ny bulletin unique ao fa tsika miala kely kabarin'ny politique aloha atsika ikorana resaka l'église kabarin'ny fivavaha ndragnahary ndro ambonin'ny raha jiaby l'église vahaony oloko vahaony oloko vahaony oloko io ndro mandamy programme fiainatsika jiaby dunia tsika jiaby ambony tany eto koa tsisy ndragnahary raha jiaby reo tsisy vahaony oloko fampare ambadimbadika pasteur alefaso karakoa programme tsika
eny ary tompoko miaramby indray itsika rehetra mpanaraka ny fandarana manona ny fahasoavan'ny tompo aminao tonga ny fotoana afahantsika mifanetana sy mifampilazany amin'ny fandaram-potoana izany zay ohatra atsika amin'ity herinandro vaovao ity ny alarobia aloha zany raha mpitso alarobia amin'ny 7 maraina dia manana fivoriam-bavaka tsika mitondra aloha hevitra hoe Andriamanitra mameraro ny faingana ny am'roa 12 ratoandro dia manana aloha hevitra hoe fiainana be dia be ao anatin'ny sekoly ny fitahina sy ny fanasitranana ireo fotoana ireo dia samy tontosaina sy tanterahana eny amin'ny trano fivavahana vahoany olo koa exa ofimanta pasika majanga be ambadiky ny orinasa komama raha vany analakely ianao dia eo ampitany pepe barday no misy ny trano fivavahana vahoany oloko raha vaty amin'ny skôry ianao dia ohatry ny lalana ndeha hoany amin'ny poriny dia tonga eo alohalo eo ianao afaka ny rond-point dia misy eo ny orinasa komama dia ianao no mijanona mitodika metsinany indray ianao dia mahita an'izay trano fivavahana vahoany oloko izay ny antony anazavako tsara anio dia maro amintsika ihany mbola tsy dia mahita izay toerana izay ho an'le vahiny sy sendra mbola tsy azonazonao onona le hoe ofo matato eo aloha ny fandaram-potoana antsika rahampitso ia dia miavaka ny larobia maraina zany amin'ny 7 ora sy ny amin'ny 12 ratoandro raha teny tsy afaka ianao zany maraina amin'ny 7 ora dia asaiko ianao ny atandro satria isy fotoana angeza be iresantsika makasika ny amin'ny atao hoe fiainana be dia be misy tenin'Andriamanitra zay mahasoa fiainan'ny olona maro ary be dia be no mijova volombelona ny akamaroan'ny olona tonga ao dia voaray avokoa délivrena avokoa ary mahafinaritra ao ambadika izy dia afaka le olona tahin'Andriamanitra ny fiainany ary ampahafantarana azy ihany koa lalana tokony ho alehany zany manoloana an'izao fiainana izao raha ny asabotsy indray no asitsika tetry isoran'Andriamanitra aloha tamin'ny asabotsy teo nafinaritra ny fiarahana ho anao natsapa ny fahasoavan'Andriamanitra ny fitahin'Andriamanitra hatramin'izay tsy hoe tamin'ny asabotsy teo ihany fa hatramin'izay dia isy vavaka manokana ho antsika rehetra indray amin'ny asabotsy ho avy zao ity fotoana ity dia iarahana amin'ny ray aman-dreny pasteur avy any Antananarivo ray aman-dreny be atsika indray zany amin'ity asabotsy ho avy zao ity zany hoe ny asabotsy ho avy zao sy ny asabotsy eriny ho avy zao dia iarahantsika amin'ireo ray aman-dreny lehibe avy Antananarivo satria isy fandaram-potoana manokana ao anatin'ilay loha hevitra hoe domination spirituelle zava-dehibe izy io fahefana amin'ny fainy zavatra rehetra dia mifampitaona amintsika amin'io ireo ray aman-dreny avy Antananarivo hitondra ny vavaka ny tenin'Andriamanitra ny délivrance matanjaka zay amongorana ifotony ireo karazana endrika famosaviana nampitongana amin'ny fiainanao tsy nampanjary ny fiainanao ary indrindra ho anao zay tena ao anatina fiainana mihidy tena hoe mihidy ny lalanao varotra ianao tsy mandeha zay ataon'ny olona mba ataonao fa ny hafa mandeha ianao tsy mandeha tratran'ireny karazana fanantsy fahombiazana reny ianao zany hoe tsy mety mahomby ianao amin'izay ataonao dia hoe hoe mety be ho anao ity fotoana amin'ny sabotsy zany amin'ny 7 ora maraina tsy ambaka an'izay nefa noho ihany amin'ny alarobia rapitso alarobia amin'ny 7 ora maraina sy ny atoandro amin'ny 12 ora mitondra loha hevitra hoe fiainana be da be izay amin'ny 12 ratoandro zay arahana délivrance matanjaka izy io indray dia momba ny fandrarana ny fitahin'Andriamanitra tena resantsika ao sy ny fanasitranana ho anao tsy dia mahomby amin'ny sehatra misy anao na amin'ny fandraranao na ihany koa taizana retiny ianao dia manasanao ny alarobia atoandro amin'ny 12 ary afaka tonga ihany koa ianao ny amin'ny 7 ora maraina satria misy ny vavaka fitakinany rariny eo anatrehan'Andriamanitra fa ny asabotsy dia miavaka kely satria iarahana hoya amin'ireo ray aman-dreny avy any Antananarivo ny fotoana iarahantsika atao mahajanga zany sy amangatsika ty ny ray aman-dreny ifampitoana amintsika ao anatin'ity fotoana ngeza be ty zay hitako tokoa hoe maro ny olona riavana isorana an'Andriamanitra moa zany mangetaeta famonjena mangetaeta fanafahana mitady vaolana amina fivavahana satria amin'izao vanim-potoana zao tsisy vaolana afa-tsy ny fivavahana irery any dia ny fivavahana marina araka ny tenin'Andriamanitra dia tsy ninona fa mandrava ny asan'ny devoly sy ny herin'ny maizina ary manomana indrindra ny amin'ny fiainana mandrakizay ny eto ambonin'ny tany fiomanana fa ao anatin'ilay fiomanana ihany koa nefa dia misitraka ianao ny amin'ny atao hoe fitahin'Andriamanitra rehetra miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra koa atsika zay maheno mahita dia manentana anao sy manasana hoe tongava fa hasoanao indrindra ity fotoana iarahantsika mianakavy ny alarobia amin'ny 7 ora maraina sy ny amin'ny 12 ratoandro ny asabotsy ho avy zao raha tena tsy afaka ianao amin'ireo andavanandro reto hoe tongava ny asabotsy
am 7 maraina fotondehibe iarahantsika manokana am ray amandreny pasteur avy any Antananarivo ny toerana tsy miova eny am trano fihavanana hoan'oloko exa ho fomata pasika majanga be ambadikry ny orinasa komama ho tahin'Andriamanitra manokana amin'ny fiainanao fa samy fampilaza eo amin'ny écran la téléphone dia afaka maky ianao dia afaka miantso samy ho tahin'Andriamanitra veloma tompoko. Atsika manenty lera andro fa mahay matonaly to fa kabary mandalo am tanana ty mbola misy kelikely tavela boka atsika vao miala eto mbola ho avy eo Willy Menjanary boka eo miaraka amin'ny candidat numéro 3 anatin'ny bulletin unique eo Samson Kleber mbola ho avy eo reo mikorokorana karakory programme-ny candidat numéro 3 tiky anatin'izy candidat solombavambahoaka zeo io jusqu'izy fa manday le asa boka eo koa tsy série atsika matonaly tiky tsy série atsika matonaly ty azafady aminantsika jiaby satria tsy maintsy misy lamina propagande koa mbola anatiny manadarina ent fa kely tavela fa amin'ny semaine ambony io commence mipody normal jiaby le programme itiavatsika nany radio télé nakay ireny zay fa atsika ikorana mbola kabariny fivavahana foana l'église fanay ny voninahitra miaraka amin'ny lelahin-dranahary pasteur Isidore Ndreny Irina fa pare yao satria misy programme koa reo karaha le mahazatra reny maison de la culture ndraka amin'ny gymnase couvert. Alarbi zao tsika ao am maison de la culture manomboka amin'ny 12 ka hatramin'ny 25 ny fivoriam-bavaka enao zay lina ny amin'ny fampianarana ny amin'ny herin'Andriamanitra miasa ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra zay hitanao fa ataon'Andriamanitra amin'ny namanao ao anatin'ny baiboly rehefa nisy boka anankiray nidiovan'i Jesosy dia nitantara tamin'ny boka namany dia nisy boka roa lahy tonga nanantona an Jesosy dia nidiovan'i Jesosy dia niparitaka ny feo manadio boka Jesosy dia nisy boka 10 lahy koa nanantona azy dia nidiovan'ny daholo izy 10 dikan'izany rehefa misy zavatra anankiray ataon'Andriamanitra amin'ny namanao na amin'ny olona hitanao dia afaka hiparitaka amin'ny olona rehetra zay nandrehan'iny vaovao iny sy zavatra zay raha manantona n'Andriamanitra ny olona nandrehan'izany. Tsy fantatro hoe inona tamin'ny zavatra nasehonay teto amin'ny fahitalavitra no nakasika anao mety hoe mitovy amin'ny zavatra nahazo anao ny nahazo an'le olona nefa efa nafahan'Andriamanitra na nitahin'Andriamanitra tamin'izany izy azadino fa zay nataon'Andriamanitra tamin'ny namanao dia azon'Andriamanitra atao aminao ihany koa mety trosa afaka izany mety aretina ny ala izany mety tsy fisina zaza tao anaty kibo nefa efa mitrotro ny zanany izy amin'izao mety sakana ara-panambadiana nefa efa manana ny vadiny izy amin'izao mety olana tamin'ny fandraharahana nefa nisokafan'Andriamanitra lalany tamin'izany na inona nataon'Andriamanitra tamin'ny hafa hitanao teto amin'ny fahitalavitra ho ataon'Andriamanitra aminao zany. Maison de la culture alarobia ho avy izao amin'ny 12 ka hatramin'ny 2 ora sy fahefana mbola afaka mandeha miasa ianao mbola afaka mandeha mianatra ianao aorianany fivoriam-bavaka raha mangetahita eo aminay manokana ianao afaka tonga alohan'io fivoriam-bavaka io dia milahatra ianao raisina araky ny filaharana alohan'ny fotoana sy aorianany fotoana ny fandraisana olona raha ilainao zany fa tsy voatery raisina nefa ianao fa mamono fivoriam-bavaka fotsiny dia hitanao Andriamanitra larbi amin'ny 12 hatramin'ny 25 maison de la culture hitanao Jesosy. Ny herin'Andriamanitra no tiako ifampiresahana amintsika efa hitantsika moa naseho tamin'ny télévision na rahalahy Augustin nanana n'ity zavatra ity izy tamin'ny tendany rahalahy Jackson tato zany tamin'ny voalohany tonga tato anatin'ny fiangonan'Andriamanitra avy any Morondava izy narary mafy nisy fivotosana teto amin'ny tendany ny vonto anatiny dia nanakenda azy le fivotosana dia nisy anabavy efa nivavaka tato nanafatra azy avy any Morondava dia tonga taty izy ila famonjena amin'Andriamanitra dia sitrana izy olatra sisy taorinan'izay nananaka mitovy amin'izay indray rahalato Christian eto no mamoaka nana vaibe hatra amin'reto tendany reto nanantona n'Andriamanitra koa tato anatin'ny fiangonan'Andriamanitra no sitraniny Jesosy ato indray rahalahy Augustin efa io sisa efa hanolatra nome cicatrice izy zao no ny herin'Andriamanitra rehefa misy zavatra anankiray ataon'Andriamanitra amin'ny namanao dia ho ataony aminao koa zany raha mitovoka aminy ianao
kaminy ny herin'andriamanitra io herin'andriamanitra miasa manasitrana io ihany no manafaka manome vaolana mita mahatonga anao iotra ireo zavatra tsy resinao iotra an'ireo sakany eo anoloanao ireo tianao Jesosy tongava fa manafaka Andriamanitra amin'ny anarany Jesosy tahina Andriamanitra. Ao anaty tokantrano ao manafaka Jesosy manafaka manala an'ireo zavatsarotra sy manahirana anao eo amin'ny fiainanao mahita maso ny herin'Andriamanitra miasa izahay ato amin'ny kianja mitafiny mahajanga Andriamanitra manome fotoana anao zay sabotsy zao tranobe ny kolotsaina maison de la culture manomboka amin'ny 7 maraina ary miala ady ato amin'ny gymnase couvert amin'ny 7 sasany maraina tianao Jesosy. Karan'izay zany programme miaraka amin'ny lehilahin-dranahary pasteur Isidore Andrianirina am'le resaka fivavahana vahao ny oloko fanainy voninahitra pasteur Isidore Andrianirina resaka l'église fanainy voninahitra iny fa vita kabary mandalo amin'ny tanàny andro koa fa mahay matonaly tsika izy koa mbola manaraka radio télé nakay ity mbo aveo candidat Samson Kleber numéro 3 anatin'ny bulletin unique ao miaraka amin'ny Willy Ranomenjanahary mbola misy korokorana ambarandreo nantsika satria raha ty fa akaiky le fotoanatsika amin'ny latsinainy 7 mai boka eo tsisy série satria misy programme somary nalamina tsika ato aloha azon'ny propagande tiky hitanareo kamy nanadary izy ty tatoato fa kely tavela amin'ny herinandro ambony atsika fa mandeha normal raha jiaby programme jiaby fandarina jiaby amin'ny radio ndraka télé nakay eto. Merci beaucoup nanenty nitandregny jusque tamin'ny farany korana atsika le korana boka mojangay eto ndro nandesatsika raha reny amin'ny fin de semaine ty koa donc atsika miaraka izy koa sitrapondranahary atsika fanojo eto koa Zoma fa izy koa fa niova programme atsika tsy fanojo fa amaray mantsana vaovao mandia mantsana atsika eto miprésente le vaovao karaha le fiteny mahazatra amin'ny teny officialy le mahazatra anantsika jiaby veloma.